Miarahaba antsika rehetra indray manaraka ny televiziona malagasy hanorana anao ny mahakasika ny mety toetry ny andro sy ny tany fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo renivohitra indray amin'ity 3 andro manaraka ity. Ao anatin'izay ary dia mbola hita taratra tanteraka aloha ny fahavaratra, voninandro fahavaratra ho an'izay 3 andro manaraka izay, ankoatra ny amin'iny atsimo andrefan'ny nosy iny no somary maimaina sy any amin'ny tendro atsimon'ny nosy any. Ao anatin'izay ary raha ho an'ny rahampitso maraina dia somary mandrahondrahona izany aty amin'ny afovoan-tany manontolo iny, misy isan'oram-baratra ihany ny vao maraina ary amin'iny morontsiraky ny Sofia sy Boeny sy Melaky iny no somary tra-maraina izay oram-baratra izay, fa ny ankoatr'izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro kosa indray dia misy izany ny oram-baratra saika manerana ny nosy, ny tolakandro sy ny alina moa no tena misy an'izay, ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo sy Toamasina iny ary ny morontsiraky ny faritra Menabe, ny Atsimo Andrefana sy Androy no somary hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mikasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 29 eo eo hatrany aloha, tsisy fiovana firy ny aty amin'ny faritra afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka 32 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Sofia ny mafana indrindra, 35 degré Celsius. Ho an'ny alakamisy dia mitovitovy hatrany raha ny endriendriky ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny. Ny tolakandro izany dia misy ny oram-baratra saika manerana ny nosy ho an'izay alakamisy izay, ankoatra ny aty amin'ny morontsiraky ny faritra aty amin'ny manamorona ny morontsiraka andrefan'ny nosy aty, izany hoe Melaky, morontsiraky ny Melaky, ny faritra Menabe ary Atsimo Andrefana sy Androy Anosy no somary maina. Ny maripana moa any alakamisy dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 28 afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 29 aty amin'ny morontsiraka atsinanana, iny nosy manodidina kely, raha toa ka 31 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra kosa dia somary hidina 33 any amin'ny faritra Menabe sy ny faritra Sofia no ahitana izay. Ny hamarana ny toetry ny andro kosa indray dia ny zoma misy hatrany izany ny oram-baratra amin'iny ampahatelony roa ampahatelony avaratry ny nosy iny, izany hoe ny maina izany dia ny faritra Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana ary ny faritra Androy sy Anosy sy Ihorombe. Mikasika ny maripana moa any zoma dia 27 ka hatramin'ny 28 hatrany aty amin'ny faritra afovoan-tany, manodididina izay 28 izay ka hatramin'ny 29 ny morontsiraka atsinanana, 32 ka hatramin'ny 34 kosa ny morontsiraka andrefan'ny nosy, 34 izany ny ambony indrindra faritra Sofia sy ny faritra Menabe. Raha ny tahan'ny fahalotoan-drivotra kosa, ambany amin'ny ankapobeny ny tahan'ny fahalotoan-drivotra eto Antananarivo amin'izao fiandohan'ny herinandro izao. Saika ambanin'ny fetran'ny OMS avokoa ny refy rehetra voaray. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro ho avy kosa no jerena dia vinavinaina ho ambany amin'ny ankapobeny ny tahan'ny fahalotoan-drivotra eto Antananarivo renivohitra. Dia mankasitraka anao nanaraka an'izay hatramin'ny farany, amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.